Ho an'ny tontolon'ny sarimihetsika kosa, amin'ny 28 novambra izao no hivoaka manerana ny Nosy ny amin'ny ny kapila mangirana horonantsary 104 izay vokarin'ny Scoop Digital. Nisy moa ny valan-dresaka ho an'ny mpanao gazety nahafahan'ity trano mpamokatra horonantsary ity mampahafantatra ny ambangovangony amin'izay sarimihetsika 104 izay. Herinandro mialohan'ny hivoahan'ireo kapila mangirana VCD sy dvd 104, horonantsary malagasy novokarin'ny Scoop Digital, dia niroso tamin'ny valan-dresaka ho an'ny mpanao gazety ny orinasa ho fampahafantarana ity horonantsary vaovao ity. Tantaram-pianakaviana miaro fampimehezana toy ny an'i Malok'ila, efa nahafantaran'ny mpankafy ny sarimihetsika vokarin'ny Scoop Digital, no mbola notazomina tao anatin'ny 104. Tantara miompana amin'ny olana ara-pitiavana eo amin'ny tanora ary ny hazakazaka sy fanjevoana eo amin'ny fandrosoana sy ny fiainana ambanivohitra. Misy fianakaviana roa tonta izay samy manana ny fomba fijeriny amin'ny safidy entina hanatanterahana ny fanambadiana. Izay no votoatin'ny 104 raha fintinina fohy. Amin'ny 28 novambra ho avy izao no hivoaka manerana Nosy ireo kapila mangirana 104. Nanentana hatrany ny tale jeneralin'ny Scoop Digital hiadivana amin'ny piraty. Alohan'ny hisarahantsika tanteraka indray kosa ary amin'izao takariva izao dia tsiahivina hatrany ny vaovao isany nisongadina tamin'izao hariva izao ary lafo tamina teratany amerikana iray ny fiaramanidin'ny Repoblikan'i Madagasikara Air Force One two tamin'ny vidiny 24.5 tapitrisa dolara. Mahakasika ny tontolon'ny fitanterana kosa dia hisy ny fihaonana amin'ireo solontenan'ny mpitatitra sy ny tompona fiara misahana ny fitateram-bahoaka amin'ny alatsinainy ho avy izao miaraka amin'ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina. Ho hita eo moa izay fehin-kevitra hivoaka aorianan'izay fihaonana izay. Tompokolahy sy tompokovavy, mankasitraka anao, mankatelina anao nanaraka ny vaovaontsika hatramin'ny farany. Mbola manasa anao hatrany kosa izay hanjohy ny fahitalavitr'i MATV ao aorianan'izao fampahalalam-baovao izao ary dia atolotra anao hatrany ny tantara mitohy El Diablo. Ankafizo ary ary mirary alina finaritra aminao miaraka amin'ny fahitalavitry matv. Veloma tompoko.